Farana indray ny sabata ity. Hoderantsika an'Andriamanitra izany. Andia herinandro vaovao ianao. Misy teny tiako ampitaina aminao satria mety hisy zavatra miseho amin'ny herinandro iny. Ny Salamo fahefatra amby 30 andininy faha-18 no tiako omena anao mba ho vatsy hoentinao mamakivaky ny herinandro hahatonga anao hahatoky an'Andriamanitra. Henoy ange izany fanambarana izany e! Akaikin'izay manana fo mangorangoraka Jehovah, ary mamonjy ny torotoro fanahy Izy. Ry havana, atolotr'Andriamanitra ho anao izany teny izany, ho fampaherezana ho anao, ary hitokisanao aminy ka ny herinandro vaovao izay ho atrehinao dia toy ny nandraisanao ny andro tsara androany tao anatin'izao Sabata izao. Te hivavaka isika afahanao mandray ny fitahiana indray ao Inemana. Hivavaka isika Tompo. Isaorana Ianao Tompo Andriamanitro satria lehibe ny fitiavanao. Misaotra satria nomenao ny Sabata izahay. Ankehitriny dia apetrakay eo am-pelatananay, am-pelatananao ny fonay, fiainanay manontolo. Ary azonay antoka satria Ianao dia akaikin'izay rehetra manana fo mangorangoraka. Tompo Andriamanitray ô, marefo sy mora revo izahay, koa indreto izahay mitoraka eo Aminao, mba ho tantananao ny fiainanay rehetra ao anatin'ny herinandro. Ho Anao izay manana sy lehibe indrindra no ametrahanay ny fiainanay manontolo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.